Eto foana moa ka zany manao vidéo satria eto mba mazava ato an-trano e. Mba hitafatafa kely amintsika aky za azafady. Nisy ny débat nataontsika atao amin'ny Facebook tao hoe Papa Money. Samy nameny avy ny tsirairay a, fa hanome za Black Nadia. Hanome antsika rehetrarehetra za Black Nadia. Maman blindé ihany ty. Zao ny zava-misy. Zavatra tiako ambaranareo dia tsotra be. Aza raisina négatif foana ny zavatra amin'ny fiainana. Ianao zao be dia be miteny hoe ah, Black Nadia, tiako be ndry, mandra be ndry, karaha ty. Haiko milalao amin'ny papa e. Mila manome vola fa tsy hoe fitiavana eo ihany. Fa tsy hoe makorelina na gauche droite. Tsisy makorelina zany, ma chérie. Mila dorentsy ianao, mila miaina ianao, ohatra vehivavy rehetrarehetra ianao. Ianao zao dia tsiriritra anahy fotsiny, nefa zava-bitako mety ho vitanao. Ka conclusion ho anareo vehivavy, Za dia mba miteny foana e, aza mba varimbariana neny a. Be dia be ny afaka solony anao a. Dia hoe hiaka be eo ndry taman'ny taninandro eo. Tsy ratsy saina Black Nadia fa namako nareo, nareo tia ahy, za koa tia anareo a. Mba conseil kely ny anahy. Fa misy takalony kosa nefany, le zavatra mena amin'ny Papa Money. Mba manjamandry ndry, mba mihetsiketsika ndry. Hein? Ataovy izay mahafinaritra azy. Dia falifaly koa izy manome anao. Fa re eo ndry dia hoe voretaka eo dia vola papa, tsy miainga le monde azafady. Fa mba manome système ihany Black Nadia hoe manaova manjamanja aky neny. Dia manarak'izay, tsisy makorelina zany ny vehivavy. Tsisy makorelina ny vehivavy fa vehivavy zay ny anarany. Fleur tsika, voninkazo tsika. Mila zavatra tsaratsara tsika vehivavy satria maro ny manja neny a. Be dia be ny manja, be dia be manja nateran-dreniny amin'izao. Fa ianao izay ao anaty tokantrano sy ianao izay efa miaraka amin'ity le bandy ity, aza variana koa hoe dia tia be anahy ity dia hoe ho tiany eo foana ndry, mahita ny tsaratsarany izy, eo ndry izay dia efa miteny aho. Fa izay fotsiny hoa e, ilaina, ilaina, zavatra rehetra vola. Hiantso anazy ndry, vola. Hein? Inona? Marary ny andohan-dry, paracétamol, vola. Dia hoe fitiavana be fotsiny izao, tsy midika hoe maditry ndry amin'izay. Fa mba hanatranatra any Black Nadia zay hoe manomboka ny any ty drako, mon fo mikorambôty. Ie. Mahafinaritra be le mitafatafa aminareo fa asiako débat hafa koa magnaraka fa ho hitanao eo ny suite-ny e. Sady Black Nadia fa nampanantena hoe za hitafatafa aminareo foana ohatran'izany ka mahafinaritra be. Zao Mama Blindé ihany miteny ty, tsara miteny lava be a, fa tiako daholo nareo namako rehetrarehetra, les Black Nadia Girls, tiako be nareo rehetrarehetra. Tsy voatery ho diso ny miteny namana indraindray, fa mba jerijerevy ihany, avadibadio impito a, dia ho hitanao hoe mety ve sa tsy mety le izy. Ampiasao le système, fa moana, efa hainao mampiasa an'io miditra io a. Tiako be nareo dia. Ampiakariko ihany ny via. Ia. Ny ankoatr'izay moa zany a, bon, tsisy resaka fa tiako be foana nareo, nareo mpankafy an'i Black Nadia. Na nareo andafy agny io, na nareo Madagasikara, tout partout. Tiako be daholo nareo rehetrarehetra fa zay zalahy. Money mikoragna manomboka androany. Mba araho raha teneniko zay fa handaitsy fa ho tohizantsika eo manko débat io dia ho hitantsika eo ny tohiny zany hoe mba valio aho, mba volano hoe nety raha nyteneninao Nadia, teneno amin'ny MP ao fa tiako satria ny faniriako tsika ampela iaby iaby tompoko e, ho ampela soa ho manja iaby, tsisy ampijaliana lehilahy zany tsika rehetrarehetra. Zay ny faniriako zaho Black Nadia, zaho tambola kely tsisy ampela raty nihoatsahy fa zaho nihetsiketsiky. Zaho tsy Beyoncé tsy Rihanna fa zafady e. Zay fa milay be ny tafatafa zalahy. Bye bye tsika iaby dia magnaraky koa karakarao valinao neny. Zay avao raha ambarako anao fa mandeha raha toy. Ciao.